Ekeko fa henjana tokoa ry Setra a. Kanefa aza dia kivy be ohatr'izao e. Ahoana kosa moa ry ony no tsy hakivy amin'izao a? Aiza ve dia tsy hisy sakafo harapaka lava izao tsika roa? 2 taona sy tapany izao nivadiantsika nefa dia tsy fisiana lava toy izao no iainantsika. Ianao mihitsy nge no tena mampalahelo ahy e. Tsy maninona izany ry hafa, aza manahy ianao e. Efa nakintsika tamin'Andriamanitra ny fanahiantsika rehetra. Aza manahy ianao fa tsy maintsy mbola hiratra io masoandrom-piainantsika io. Eny e, izay ny fanantenana ry ony a. Eh, ary andeha ho aiza ianao? Andeha hamonjy malomaloka ery ambany hazo ery aho fa tsy taty izany hafanana ato an-trano izany ka. Tsy mba ho eny angaha ianao? Mbola hamita ny sasalambako vetivety aho dia manatona anao eny ihany avy eo. Ay e. Tena mafy mihitsy ity mahazo anazy sy ny vadiko ity ka. Vao nikatona ilay orinasanay dia tsy nety nahisa asa intsony mihitsy aho. Enim-bolana izay. Soa aza fa vehivavy matanja-tsaina io ka raha tsy izany angamba dia asa. Izy koa aloha dia tena matoky tanteraka an'Andriamanitra e. Eh, na za koa aza tokony mba hijoro amin'ny finoana toa azy fa za lehilahy indray ity no mitady ho kivy alohaniko. Andeha aloha mba hivavaka. Tsy amin'ny fotoan-tsarotra toy izao mihitsy ve moa no tena ilana an'izany e? Aleo ery ambody lobolobo ery fa eny izao ny takotakona tsy mba misy mpahita sady mba mangatsiatsiaka sady malomaloka. Haingana re ianao ry Sam a! Inona ary itony mitavozavoza ity? Calme fotsiny ianao ry Zety a! Nahazo ve ianao sa ahoana e? Matoky io aho ianao anà. Miaraka amin'i Sam indray tsy very mandeha izany. Ay! Efa impiry ary nareo no tenenina. Ary iny ilay cantine be fa tsy. Efa nasesiko eo daholo ireo sakafo izay hitako rehetrarehetra tao mihitsy. Izay mihitsy ka. Dia efa nasianao vary ve ao amin'ny fanambaniny ao? Oadray, izany indray ve no adino e? Efa nasiako vary mihitsy ao aloha. Ay! Aha, avy eo dia nasesiko tao daholo ny henan'akoho mendy, ny hors d'oeuvre, ny karazana entrée maro isan-karazany e. Ay kosa. Reo henomby matavy koa sy ny sisa sy ny sisa efa ao daholo akia. Tonga dia tsy mahandro vary intsony tsika rahariva fa tonga dia mamango avy hatrany. Shh! Ary moramora ianao sao misy mandre e. Tena azo antoka ve fa tsy nisy nahita ianao io e? Shh! Iza koa nahita eo hozy ianao e? Hay! Olona variana ary ambadika ary daholo ry zareo rehetrako. Hay! Dia teo mihitsy no nararaotiko. Tsara mihitsy izany e. Eh? Ha! Tena mavesabesatra mihitsy izy izany a! Ha! Dia atao aiza aloha ity e? Isika tsy maintsy mbola mijanona aty, indrindra fa ianao. Mbola tsy maintsy manampy an'ireo mpiara-miasa aminao ianao mandamy trano. Toa maromaro ihany hono ny olona nasain'ny patron-nareo sakafo io ko. Maromaro ihany aloha izy eo e. Fa zany ange no nakatsika an'ity mialoha e. Amin'izay mba mitohy rahariva ny fetintsika roa. Dia atao aiza aloha ity cantine be ity ry Samy a? Mandehana re telo mody any an-trano any a. Sss! Haninona mbola hody any indray ary fa ho eto aty hanaovako azy fa tsy. Omeo ahy fotsiny ilay lambahoany saloranao iny hamonosako azy. Hay! Atsofoko atsy anaty lobolobo atsy ambadiky ny trano atsy ity. An? Ka raha misy mahita ao dia ahoana? Sss! Iza re no hahita anazy eo e? Atosiko mafimafy hilentika any ampovoany any mihitsy nge. Andrasonao ao vetivety aloha hanaovako azy ary e. Sady malakilaky ihany ianao Sam fa ireny efa tazako miditra tsikelikely ireny ange ny mpiara-miasa aminareo e. Sao dia efa mpiambin'olona eo ianao. Oay, toa namaky ny veriny. Efa nataonao tsara avina ve ry Sam ilay cantine teo a? Oadray! Fa iza no nanafina azy aminao e? Tsy i Sam e? Ay! Mbola tsy mahalala an'i Sam vadinao ihany ve ianao ry Zety a? A? Zavatra tonga dia tsara afina mihitsy iny fa aza matahotra ianao. Ay, ka mandehana amin'izay ary re miditra fa efa mierikerika mitady anao ange ireo mpiara-miasa aminao e. Izaho kosa hiara-piraperaka amin'ireo vadin'ny mpiara-miasa aminao ireo aloha mandra-piditra e. Ah, ok akia chérie a. Sady ndry izao manja indrindra amin'ny vadin'ny mpiara-miasa ao a. Mandehana re fa maty koa ity be any ihany io. vavaka ka. Natao tsotsotra ihany fa tsy be resaka ko. Dia. Ary fofona inona izany reko manetoeto be izany? Marina tsy fofo sakafo izany. Tena manitra ange izany e. Ary ohatry ny hoe ato alohako ato mihitsy. Marina e. Andraso hoe. Ohatry ny tazako misy zavatra mifono io anaty lobolobo io. Ary aleo hoe takariko. Zay. Tena sakafo mifonosina mihitsy izy izany. Sady toa mbola reko mafampana tsara. Aleo hoe aloha jereko ny manodidina. Toa tsy misy olona mihodihody mihitsy. Sady toera-mangina tsy misy mpandalo. Dia an'iza izany ity? Ary iza no nametraka azy tato? Sa tena tsy mampino? Valim-bavaka ve izany ity? Aleo rangahy ho entina haingana any an-trano dia hita eo ah. Iony ah! Iony ah! Inona ity antsoantso ity ry Setra? Fa misy inona e? Nahita zavatra ary Iony ah, ary fanavotana antsika mihitsy ity. Fa inona tokoa ity fonon'ny zavatra nentinao ity? Eh, toa lambahoany izy izany. Fa inona ny ao anatin'io ry Setra? Aleo e raha mijery e. Reo. Reo ny ao anatiny. Sakafo maro be sady amin'ny karazany avokoa. Dia tena mino ve ianao ry Setra fa tena tsy nahita olona teo amin'ny manodidina tokoa? Tena tsy nahita mihitsy aho ah. Sady aiza koa moa nisy olona hanana eritreritra hametraka sakafo anaty lobolobo any? Asako. Tena valim-bavaka ity amiko e. Asa aloha ianao fa za avy dia hanao fisaorana dia handrapaka. Efa tena refina mihitsy aho izany. Ka aleo ary za ka vilia dia iaraha mihinana raha izany ko. Dia ahoana ny ataonao amin'ity cantine ity ry Setra? Efa voasasako madio tsara aloha ity izy e. Efa nafintrako ny ambiny sisa tsy lany teo mba hataontsika sakafo hariva. Ay. Fa dia tena betsaka tokoa ange izany raha sakafo e. Eny hoa aky. Ah, aleo aloha mba asiako taratasy fisaorana an'ilay olona nanaiky ho fitaovana nampiasain'ny Tompo hamahana antsika eto e. Ataoko ato anaty kantina ilay izy dia averiko fonosina ao amin'ny lambahoany ihany dia averiko ao anatin'ilay lobolobo. Ay, dia kendreo mba hoe teo amin'ilay toerana nahitanao azy tamin'ny voalohany ihany ry Setra. Amin'izay mba tsy sahirana ilay olona mitady an'iny rehefa avy eo. Marina izany ry Ony a. Tadidiko tsara ilay toerana nitoerany teo ka. Lasa ary aho e. Eny ary e. Zay dia efa tapitra asa avokoa ny olona samy a. Andao alaina amin'izay ilay kantina dia mba hody koa isika ka. Ary hono hoa ry Zety a. Fa maninona moa ity ianao ity no tsy mba nentina haka ambin-tsakafo nentina nody e? Ny sasany tamin'ireo vadin'ny mpiara-miasa aminay nefa nitondra daholo. Ka za angaha aminao olona tsy mahalala menatra toa an'ireny ka? Hum, iza koa no dia hifandrombaka ambin-tsakafo eny imason'olona toy ireny? Hum, za aty efa mahana eran'ny kantinina be tsy lany laniana. Aa, ary alaivo malaky fa hariva isika ka. Taiza no nametrahanao azy? Andraso aloha e. Ah, io kosa eny ka. Ay. Io anatiny io mihitsy. Ah, ary tany kely aloha ity elo ity akako azy ary. Ay. Ohatra e. Ary fa ahoana koa izy izany e? Fa maninona e? Ohatran'ny lasa maivana kely nge le cantine izany e. Aza be vazivazy eo ty fa maty koa a. Tena tsy mivazivazy aminao amin'izany ary Zety a. Tena lasa maivana kely mihitsy ity ka. Sokafy hoe jerena azy. Ah, ohatray. Ary fa nankaiza daholo ny sakafo tato anatin'ity e? Fa lozinina re ty re kaiky amin'ireny eny ko. Fa ahoana izao ry Samy a? Ary ino io taratasy kely ao anatiny eo io? Taratasy? Na za koa aza ange tsy mahalala e. Ary aleo aloha sokafana. Vakio malaky ry Samy a. Ah, ao ary aloha makiko azy e. Oh, ho an'izay olona nampiasain'Andriamanitra ho fitaovana mba hanome sakafo anay. Misaotra indrindra tompoko. Ohatray. Andriamanitra anie hamaly fitia mitafotafo anareo. Inona tsara hoy? Eh, ty e. Tena tsy vanona lahy. Tsy vanona. Iza koa ny hanome sakafo maimaimpoana an'lahy eo? Enga anie ka hakarary ny kibon'ilay samy menaka avy ireny. Ee? Kay, kay, avelao le ny sofiko ry zena. Marenina ty e. Inona ary ty ataonao ty? Ty mihitsy efa tsy misy saina. Kay, efa noteneniko hoe atery mody dredy tsy mety ty. Zao ny hanina very fotsiny. Io ny a. Fa inona ity mahasetrasetra ohatran'io e? Io ny a. Haingana ianao e. Mba amoay lobaka sy pataloha madio ao aloha dia mba borosio koa azafady ilay kiraroko iny fa za andeha handro vetivety. Fa misy inona? Haingana ianao e. Fa andeha ho aiza ianao e? Ka niantso ahy re le orinasa atsy ambony atsy a. Eh, dia ahoana? Le hitanao le nanaterako fangatahana asa farany teo. Mhm. Vao naniraka olona teo izy raha za le nijorojoro teo am-bavahady iny e. Izany ve ry Setra? Eh. Dia ahoana hoy? Tonga dia manao test anio dia anio hono ahy e. Ah. Izany hoe amin'ny 9 ny teneniny. Izany hoe fa efa amin'ny 8 sy fefany. Fa maninona koa ary no ataony fotoana potomoto be ohatr'izany e? Ka efa mihodinkodina nitady ny tranontsika hono le olona e. Ingahy Rabeza lehiben'ny fokontany nitondra azy teo. Ay, ka mandeha hanaingana ary ianao mandeha misaika e. Tonga dia omaniko eo ny fitafianao. Lasa re e. Fa inona ihany ity mahavezivezy an'i Santi e? Fantatro ihany e, fantatro ihany. Inona no fantatrao e? Fantatro ihany le olona tsy vanona nihinana ny sakafontsika tao anaty cantine e. Iza? Ka i Setra sy Ony fa ho iza indray e? I Setra sy Ony? Ehe, ry zareo mihitsy e. Fa ahoana no hitompoanao teny amin'izany e? Ka nanao ankety aho e. An? Mhm. Izy mivady ireny mantsy no mipetraka ao ambadiky ny lobolobo ao. Ahoana kosa no tonga dia hanizingizina anao fa ny olona mipetraka ao ambadiky ny lobolobo no naka sakafo anao e? Aiza moa no nahalalanao na sendra nisy olona nahatsikaritra nanitrihanao an'ilay katinina tao ka? Tsy tena mino mihitsy aho rangahy fa ireny no nihinana ny sakafoko tao a. Ha, sao dia mba hanendrikendrika olona amin'ny tsy marina ry Samy a. Mhm. Sady hitanao moa le zanaka certificat de résidence tany amin'ny fokontany ry? Ah. Mhm. Tao koa mantsy le setra tamin'iny. Naninona tany koa izy e? Nanamboatra certificat ohatran'ny anah koa le ry e. Ay e. Ahin. Dia hitako tamin'izay ny sora-tanan'le ry. Raha nameno an'le taratasy nasain'ny président nofenoina iny. Ah. Ary tsikariko tamin'izay fa tena mitovy an'le sora-tanan'le olona tao anatin'le taratasy tao amin'ny cantine mihitsy. Zany ve? Tena zany mihitsy hoa. Tena le ry mihitsy no nanoratra an'iny taratasy iny. Ary mazava ho azy koa izany fa reny no nihinana ny sakafoko e. Eii! Ka azonao atao ahoana intsony anefa e? Sakafo aza efa laniny. Aa ka tsy manaiky an'izany aho rangaha. Ohatray. Za ve nisahirana nanangona an'ireny dia elah no hamantam-bonona fotsiny? Aa! Tsy mety aminà izany a! Sady amin'izay indray ve rangaha ka tsy nasiana mba ambiny niangana na dia fehy anankiray aza? Dia haninona eo anefa ianao na tsy hanaiky aza e? Andeha hitantara aminy fa nangala-pihinana ianao ka nanafina an'izany tao anaty lobolobo a? Aiza koa ry Zety no dia hoe izany a! Fa tsy taitra ianao. Tsy taitra mihitsy ianao a! Fa ho hitanao kely eo ny hanaovako azy. He! Tsy mahalala an'i Samy nga ianao? Samy ninja! He! Mpampime aza ato ianao. Samy ninja, samy ninja. Ninja mpanary hanina. Eny e, mimeza tsara aloha ianao a. Tsy maninona fa mimeza aloha fa mbola ho hitanao ao ny fandehan'ny raharaha. Tu vas voir hono ny vazaha, tu vas voir. Ah, mandrosoa se tovolahy, dia mipetrapetraha azafady, mandrosoa seza kely eo. Ah, misaotra tompoko. Mhm. Eny ary, i Setra moa no fiantso an'i se teo? Eny tompoko, dia Setra ny fiantso ahy. Ah, eny ary, ah, ka izao an, efa voaraiko ny fangatahan'asa izay nataon'i se tato aminay. Efa vita rahateo koa moa ny karazana test izay natao tamin'i se e. Dia izao no izy an. Mahafaly ahy ny milaza amin'i se fa voaray hiasa ato aminay se. Izany ve tompoko? Tena misaotra indrindra re tompoko. Tena mankasitraka indrindra re. Tsy misy isaorana izany se a. Fa ny asa fotsiny no aoka hajaina tsara e. Mahazo matoky ianao tompoko. Hanao izay fara heriko aho mba hanomezako fahafaham-po anareo e. Eny ary e. Dia izao an. Ento ity dossier-nao ity an, dia atero amin'ny biraon'ny chef personnel ao ambadika ao. Dia izy no hanazavazava aminao ny andinindininy e. Zitra. Ahoana akia? Nanahoana akia ny tady? Avotra isika ry Ony a. Avotra isika hoa. Voaray asa ihany aho. Tena misaotra anao Andriamanitra o. Misaotra anao fa nen'ny vavakay ihany ianao. Dia rahoviana hono ianao ry Sitra no manomboka? Rahampitso ihany ka. Sady mba tsaratsara ihany ilay toerana azoko ao. Hay kosa! Ha, tena faly ange za zany e. Na za koa aza ange tena faly e. Andray, mba hisava ihany lany raha ho mitatao teo amin'ny fiainantsika. Zay mihitsy ry Ony a. Mino aho fa mba hisava amin'izay ka. Sitra, mety aminao ve raha mba mandeha mamonjy fiangonan-kariva tsika androany? Mba maneho fisaorana sy fankasitrahana an'Andriamanitra e. Sady mametraka eo an-tanany an'ity asanao vaovao ity. Tsy maninona mihitsy ka. Tena hevitra mety be mihitsy izany. Aleo ary tonga dia omanina izao daholo izay omanina rehetra e. Dia ny fitafiana ho entiko rahampitso, ny sakafontsika rahariva sy ny sisa e. Eny ary e. Fa inona indray ity mahamahena molotra ny samy tiany e? Mandreraka mihitsy ilay fiainana ka. Fa naninona anao ny fiainana e? Loza indray nge ry Zety e. Dry? Voaray hiasa ao amin'ny orinasanay nge le setran-doza ry e. Adry, fa inona kosa no mahakamokamo anao amin'izany e? Fa angaha moa tsy mba hanan-jo hiasa toy ny olon-drehetra izy iny ka? Ka le izy miasa tsy mampaninona anah nge e. Fa ty izy vao miditra miasa tonga dia sefonay. Hay! Ny ahy le baikobaik'olona ery mihitsy no tena ohatran'ny tsy mety amiko e. Ha! Hay kosa tonga dia sefo mihitsy a. Ah, tonga dia sefo mihitsy e. Fa ho hitan'lah eo tsara moa ny hanjo ho an'lah. Ho hitan'lah eo izany hoe samy ninja izany. Za indray ianao sy ny vidéo anao a. Mahita mihitsy izy rangaha. Indray. Ary izao izy miara-miasa aminay izao mihitsy no tena azahoako azy. Tsy mahalala ny samy ninja marina lah ka hahita kely. Ajanony any izany ka. Ity ny patalohanao vao novidiako e. Aiza hoe hojereko ry Zety? Ity e. Nao fa. Zany ahay ka mba hoe vaovao tsara. Efa nataonao an'ilay be paosy tsara ireny tony a? Ie, be paosy io e. Fa izy somary ngeza fotsiny izao no ahiako. Oadray le ty e. Toa pataloha be tsy mivavaka izy izany ry Zety a! Na Rapeto aza ve ho tia an'io? Tsia, aza be any ihany eo ianao fa mahakamo aho ka. Ka tena ngeza be kosa ange ty izy ry Zety e! Jereo ty halavany raha tsy mitaritarika amin'ny tany mihitsy ve rangahy? Ny valahany indray tena mbola misy ambiny ohatran'ny felatanana rehefa hidiana. Fa nareo ve tsy mba mijery mihitsy rangahy rehefa mividy zavatra? Ka nitady mihitsy aho fa tsy nahita e! Enao koa moa sady fohy no kely vatana sahala amin'inona ko! Za aza menatr'olona tamin'ny vidiny iny ko! Ohatry inona koa izao ny hamenatra anao amin'izany ka? Hividy nge ianao fa tsy hoe hangataka e! Tsy azoko mihitsy. Ka henonao ahy e! Nisy kelikely atonanao ihany teo amin'ilay mpivarotra voalohany natoniko. Bebe olona teo. Dia nanontaniako azy ny vidiny. Dia nanontany ahy izy hoe, fa zaza firy taona madama no hanao azy a? Ohatra. Dia izaho ve aminao dia sahy hamaly azy hoe, tsy zaza no hanao an'ity ramose fa ny vadiko a! Hunts. Lasa nifindra tamina mpivarotra hafa. Dia io aloha no nisy e! Eh, ty e. Dia ataoko ahoana kosa ny hanao an'ity ry Zety a? Tsy mety kosa rangahy ty a. Aa, aleo aho soloina rehefa mandray vola amin'ny faran'ny volana ianao e. Nampiantso ahoana ianao Andriamatoa Tale? Eny e, nampiantso an'i Sety koa aho Sitra. Mipetrapetraha aloha se azafady. Ah, misaotra tompoko. Ento ary ny teninao fa mihaino aho. Ka zao Sitra an, efa 3 volana izao no niasan'i Se tato aminay. Ary araka izay efa nambara tamin'i Se tany am-boalohany an, dia hisy ny fanaraha-maso atao. Na maharaka tokoa se na tsia. Eny tompoko. Ka rehefa narahanay maso tsara ary ny fomba fiasan'i se an, sy ny fitondran-tena sy ny sisa e. Eny tompoko. Dia hita fa tena nahafa-po tokoa e. Ka dia mahafaly ahy ny milaza amin'i se an, fa dia efa naman'ny mpiasa raikitra ato aminay se. Ary asiana fanamboarana ihany koa ny karaman'i se. Izany ve tompoko? Dia misaotra indrindra re tompoko. Tsy hita izay havaly fa dia ny Tompo anie hamaly fitia anareo e. Misaotra indrindra. Tsy misy tokony hisaorana ry se ny amin'izany ry Setra. Valin-kasasaran'i se ihany ange izany e. Vokatry ny fikirizana nataon'i se e. Ka mbola mamporisika an'i se hatrany izay an, mba hanao izay tsaratsara koa amin'ny manaraka e. Mahazo matoky nareo tompoko. Hanao izay tratry ny heriko rehetra amin'ny fiezahana e. Ah, misaotra ry se a. Dia tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy aloha Setra. Tsy mitsahatra manokatra fitahiana vaovao ho antsika izy. Tena misaotra azy e. Lehibe ny famindram-pony. Ohatray, ô ry Setra, efa ato tokoa ilay patalohanao nafarantsika tamin'ny hanitra tany Antananarivo. Ah, efa ao? Eh? Oviana no tonga? Vao naterin'ny mamany teo ka. Ay. Saika tsy nahita an'ilay modely nafaranao hono izy fa lany avokoa ny tany. Izany? Eh? Io nataoko eo ambony latabatra io. Ha! Tsara kosa lamba izany a. Sady matevina tsara. Ie, anoary aloha hijerena azy fa za andeha hikarakara sakafo vetivety. Ohatran'ny lasa tery izy ity ry Ony a. Izany ve? Sady ohatran'ny mihantona kely koa izany halavany izany e. Tena fo kely mihitsy. Sao dia mba tsy tokony ho ahy ry ity fa ho an'olon-kafa e. Dia olon-kafa iza anefa e? Koa nga nisy nanafatra pataloha nianitra afa-tsy tsika? Ah, dia atao ahoana izany io? Ho averina any ve? Ny vola anefa efa lasany rahateo. Tsy aleo re ho amin'izao e. Somary misimisy toetra ihany koa manko iny vehivavy iny ka sao hanahirana ny famerenana an'ity ihany. Aleo fa hanaovako amin'izao e. Tsy hanisika lobaka aho dia mba takotakona ilay tsy mihidy tsara amin'ny valahany. Ary ilay moro-tongony somary fohifohy io ahoana io? Se e, ka mba manaraka ny lamaodin'ny zalahy mpanao pataloha mihantona izany ko. Ie, fa saika adinoko akia. Mety ho taratara kely aho anio hariva a. Mbola nampy ny mpizara karama amin'ny mpiasa aho izay vao mody. Ka tsy ho efa maizimaizina mihitsy izany ianao vao tafiala any e? Ary maninona moa raha tenenina i Sam mba hiandry anao ohatra, dia mba miara-mody nareo roalahy? Ka i Sam ary nge nangataka ny hody alohany io e. Omaly hariva izy dia efa niera tao. Tsy maninona ry io fa aza manahy ianao e. Sao dia mba ho tara ary ty ianao ry Samy a! Efa miroa latsaka fefany ange izao e! Ah, efa handeha mihitsy aho io ka. Zay. Mety mihitsy kosa izao a. Ndry. Sao nanaovana indray ity pataloha ngeza be. Fa angaha tsy ho entina takalo indray iny e? Anio fotsiny io no hanaovako e. Hanaovako opération rahariva fotsiny dia zay. Opération inona ry Samy a? Anio hariva amin'izay lery vao hahita an'izany tena hoe samy ninja zany e. Lery iza? Ka hisetra fa ho iza indray hozy ianao e. Ho endahako iny rahariva. Miseho milay loatra tsy. Ho endahanao? Ho endahako e. Dia amin'ny fomba ahoana nanendahanao azy? Ianao olona kely io ve? Hein? Sao dia mba hidiran-doza amin'izany e? Hein? Zay le manambanimbany ninja zay mihitsy le mahavoa anareo a. Hein. Fa ho hitanareo eo moa raharivako. Efa misy tetika nomaniko ange any e. Fa tsy hoe handehandeha fotsiny amin'izao any aho. Hum. Zay mihitsy no tena ilako an'ity pataloha be paosy ity anio. Asiako ny volan'le ry rehefa voaendaka iny. Ny saron-tava sy ny fitaovam-piadiana koa moa efa ao anaty sakaosiko ao daholo e. Dia tsy ho tadidiny ve iny pataloha be iny e? Hein? Tsy tadidiny izany io e. Andro maizim-be nge no amelezako azy e. Dia tsy ho hita mihitsy ny hoe pataloha ahoana na pataloha ahoana ny anaovako. Sady rehefa mahazo vola misimisy koa dia ariako any ity e. Mividy vaovao indray aho. Eny indray ary ko. Tandremo aho sao tratran'olona alina ka mitohatonana aty a. Dia efa miteny aho izay. Ho hitanao kely eo tsara mihitsiny e. Samy ninjangy eo aty e. Samy ninja. Eny samy ninja havako. Nefa tandremo koa tsy hamono olona any a. Ny volany ihany alaina raha azo dia ampy izay. Ary izay aloha fa lasa fa sao tara fidirana eo e. Eto. Eto mihitsy ny andrasako an'iny. Eto mantsy mangingina tsara. Tsy maintsy handalo eto iny rehefa hody. Efa fantatro tsara mantsy ny ora firavan'ireny rehefa le avy mizara karama mpiasa ohatr'izao. Sady tokony efa handalo eto mihitsy lery izao raha araka ny kajikajiko a. Nefa aiza ihany ary. Aza hitako ka mivily lalana marina. Nefa te ho aiza ka. Ah, iny kosa iny. Tena izy mihitsy iny ka. Ary aloha ampidirina amin'izay ty cagoule ity. Zay. Dia ty blouson mainty ty koa tonga dia anaovana. Zay. Ary aloha somary tapify kely ato ambadika ity havoana kely ity dia hipotrana tampoka. Dia mody somary ovaina koa ny feo fa sao fantany a. Dia tonga dia tarafiko amin'ity torche ity koa ny tarehiny dia jambena ny masony ka tsy hahita mihitsy. Avy eo tonga dia arangaranga ny antsy sy ny basy kilalao. Tena somary tratra hariva loatra androany izany. Ilay kaoty mifandisy teo koa moa no nampiraraiko Eh, aza mihetsika. Andriamanitra ô. Aza mihetsika. Fa izy ianao tompoko. Ay, jambena masoko marina. Tsy mivazivazy amin'ny lahy fa tandremo a. Hita lahy ty antso maranitra ety an-tanako ty. Hotrobarako amin'ity ny tendan'ny lahy fa manaova vinany eo a. Tsia, tsika. Sao gorobako avy hatrany amin'ity basy ity ny tadavin'ny lahy. Oka re tompoko. Inona re ny ilainao e? Avoay daholo ny volany am-paosin'ny lahy any. Malaky lahy. Andray re tompoko. Ka Ty izy ka zany ty atsy eto ny tokony hisy an'izany. Ka tsy hamoaka zany lahy. Oka re. Ho taperiko amin'ity nge ny ain'ny lahy e. Mifona re tompoko. Oka re. Andraso ary fa avoakako e. Reto. Reto Ary haingankaingana ity a. Atsofoy eo anatin'iny valopy iny daholo izay mbola ambiny rehetra any. Malako ala. Tsy misy afa-tsy ny vola tao anatin'ity valopy ity reny aty e. Ny karamako manontolo ny ato anatin'ity. Ary haingana ary lahy. Atopaza ty ary iny. Malaky ala. Malako ala a. Fona re. Iny ary tompoko. Zay. Ary lasa amin'izay lahy mipitsika any fa tsy. Ary haingana. Eny ary tompoko. Ohatra hoe, andraso tampoka indray aloha ty a. Mijanona aloha lahy. Fa ahoana indray tompoko? Ary ohatran'ny metimety amiko izany pataloha vaovao alina izany a. Aleo aloha hoe tarafina tsara amin'ity torche ity. Oh, ka re tompoko. Efa lasanao avokoa nge ny karamako rehetra dia mbola tediavinao alaina koa ve ny patalohako e? Zaly ty mandidy eto fa tsy elahy. Tsy ilaiko miteny intsony eo elahy. Mazava? Eny tompoko. Sao dia manao izay mampatezitra ahy eto elahy a. Esory malaky iny pataloha alina iny. Malaky hoa elahy. Eny tompoko. Ty ary e. Ary atsipazo aty e. Zay. Ary iny ny ahy no valolahy raha ohatra ka menatra lahy ny hiboridana hody any. Ay sia hoe. Tsy hita lahy amin'izao ve fa mitsatoka tsara amiko mihitsy ny lahy e. Ary mino koa fa atonona ny lahy tsara iny anahy iny. Ary lasa amin'izay lahy mipitsika any sao dia miova hevitra tampoka indray aho ka vodaiko eto lahy a. Eny tompoko. Adinoko fa lasa marina. Zato fihazakazany. Aiza hoe mbola aiza ny azo an'laly ty a. Tsy mahalala ny samy ninjanga elah. Ary ianao amin'izay koa aloha miala eto sao dia misy mahita eo ka zay vao ho loza. Ah koa hoe sao dia sanatria miverina mitondra olona eo iny ka tena tratra eto. Coucou chérie. Ay tonga ianao. Ahay tonga. Ah, toa falifaly ery izy izany. Nahomby angaha ny opération? Oadray, ahoana moa no tsy hahomby hozy ianao e? Tsy mahalala ny samy ninja angaha ianao? Sady mba ampidimpidigno kely aloha ty maso e. Ha! Toa vaovao tampoka hatramin'ny pataloha ry Tony e. Oadray. Sady mitsatoka tsara mihitsy an! Fa ahoana? Ka nendahako hatramin'ny pataloha any ange fa ianao nga ahoana? Samy ninja ange hoa ty e. Izany? Satria sady sola ny karaman'i Lery iray volana no sola hatramin'ny pataloha vaovao. Ay, tena bandy mahavita azy kely le samy ninja malalako tiako. Ody. Etsy aloha bisous kely ka. I Samy Ninja indray rehefa mihetsika tonga dia poince foana. Ndry izany hafaliako e. Karama roa volana be izao no kirakirain'ireto tanako ireto. Ary andraso kely hoe aloha ry Zeto fa ohatran'ny hoe ohatran'ny ho tapaka izany lalan-drahako izany a. Fa misy inona indray e? Tena oay, aza hitako marina. Fa maninona ianao mitsapatsapa paosy toy io e? Fa misy inona? Ah, loza ry Zety a, tena loza ity. Fa misy inona ry Samy a? Eh, eh. Fa inona ihany ity mangarongaro paosy tsy misy farany ity e? Ka, adinoko ho any namadika an'ilay vola tamin'ny paosin'ity pataloha ity dia... Dia adino anatin'ny paosin'ilay pataloha be izany ny vola rehetra? Ie, tena adino any daholo. Andray re ry saika aman-dreniny endrika ô. Ary aiza ny karamanao? Ka adino any koa nge zany. Adino any daholo zany. Ty tena olona faran'izay dolona mihitsy, maty anio. Fa ataonao inona iny vilaniko akory iny? Ah, matiko lohany ty ka ataoko inona indray? Iny an'ity. Maty ary zeto fa mba aoka moa kay. Tena mifona moa e. Kay, kay, kay maharary nge zany e. Lalina izany ry Setra. Na dia mafy aza ny nahazo anao dia ohatry ny mampiomehy ahy ihany ny nahazo an'izany jiolahy manendaka anao izany. Eny e, nampivarahontsana ahy ilay izy fa mampiomehy ihany koa e. Adinon'ny adala ny namindra ny vola tao anatin'ilay patalohako nalainy dia izao ilay izy tongako aty. Mpandroba voaroba izany e. Ah, fa tena fitondran'Andriamanitra mihitsy izao ka. Sady ohatran'ny tsy ny volako irery nge ny ato am-paosin'ity paosy ity e. Fa mbola misy inona? Ohatran'ny misy valopy hafa feno vola koa ity. Andraso e. Ohatray. Fa naninona koa ty se ry Samy a? Toa maratra sy mangamangana daholo izato endriko se fa naninona e? Ka angaha tsy loza ry ingahy tale a? Jereo anie izato tampon-dohan'i se e, mivontovonto daholo. Fa naninona tany koa se ry Samy a? Ka, ka izany hoe nisy nanendaka aho omaly hariva ry ingahy tale a. An? Izany ve? Tena izany hoa. Ohatray. Ary tena misy olona efa mahatsikaritra ny fotoana fandraisantsika karama mihitsy izany an? Izao manko, sendra koa izao vavy nitantara taminay teo fa nisy nanendaka koa izy omaly hariva. Izany ve ry ingahy tale? Marina izany se ry Samy a. Saingy na izany aza nisy nahatsara azy ihany. Ie, nisy nahatsara azy ihany tokoa aloha e. Soa ihany fa sendra an'izay mpanendaka vendrana setry omaly ko. Izany an! Fa inona re no tian'ireto ambara e? Aza hitako ka fantatr'ireto fa za ihany no nanendaka an'i Sitra omaly. Maty aho androany marina. Ary iny ity mahalasa saina an'i Se e? Ka mbola very hevitra tamin'izay niseho omaly kosa izy ko. Njay ary. Andro alina vao ho faty. Tena fantatro setra ny marina. Inona re no ataoko e? Tena mangovitra mihitsy nge se izany ny Sam e. Aza matahotra se fa indro omeko an'se ny karaman'i se tsy nisy fahabangana na ariary aza. Voafono ao anaty valopy ao avokoa ny vola sy ny bulletin de salaire e. Ah, ah? Ah, fa ahoana ry se? Taitra se a? Ah? Ka zay nge no nahatonga anay nilaza teo fa nisy nahatsara azy ihany ny fanendahan'ilay olona nisetra omaly e. He! Satria avy nanendaka an'se ilay olona dia nanendaka anà indray avy eo. Ay, zany ve? Zany mihitsy no izy ry Samy a! Satria tsy ny volako ihany no endahany fa hatramin'ny patalohako koa. Ary dia adino tao anatin'ilay paosin'ny pataloha izay nomeny ahy avokoa ny vola rehetra izay vao avy norobainy e. Dia ny karamako sy ny karaman'i Se izany. Ny anaran'i Se tao amin'ny bulletin de salaire-n'i Se no nahalalako fa efa avy nandroba an'i Se izy vao nandroba anà koa. Tena. Tena izay vao mazava amiko e. Dia misaotra betsaka indrindra ry Se ry Setra. Tena misaotra e. Tsy misy isaorana ry Se izany ah. Inona fotsiny moa no maha mpinamana e? Marina mihitsy izany tenin'i Setra izany e. Ilaina mihitsy koa ny mijoro amin'ny fahamarinana sy ny fifankatiavana e. Maha te hijery izao fihetsik'i Setra izao. Fa i Se angamba ry Samy a, aleo aloha Se mody anio e. Mba manao repos kely sy mitsabo an'ireto fery amin'ny lohan'i Se ireto ko. Dieny ary dia misaotra betsaka ry Ngatale a. Dia izay ny fandehan'ny tany ry Zety a. Hitanao ao izany ny toetry ny olona? Enao foana no mifofo sy miezaka manao ratsy azy fa izy miezaka maneho ny fahatsoram-pony foana. Ee, inona koa fa te hidera teny ao amason-dRanjato fotsiny lery dia hoe olo-marina e. He moa izany mba toe-tsainao. Maninona ka? Na dia olona mamerina ny karamanao tsy nahabangana na ariary izao aza ve? Karama izay efa nafoy? Hum! Olona mivavaka anie izy mivady ireny ry Samy e! Ka ajanona hatreo ity lolompo sy fikasana hanisy ratsy olona ity sao dia Andriamanitra mihitsy no hiadivanao ny farany a! Za aloha nanenina mihitsy ny namela anao hanendaka azy tamin'iny. Marina e! Hum! Ary omeo aty ny vola isan'ako rehefa naveriny taminao ka! Za eto efa tena very hevitra amin'izay hoe inona re no harapaka e! Misaotra an'Andriamanitra fa sendra izay olo-marina e! Inona akory angaha no maha olo-marina an'iny fa tsy. Satria? Mbola ho avy ny fotoana azahoako an'iny tsaratsara. Hum! I Samy Ninja indray an, tsy mba milavo lefona izany mihitsy fa Marenina eo ty a! Rehefa lasa adalan'ny vidéo ty tsy milaza. Mba sarotra tena anie izany raolona a! Ninja a, ninja. Ninja fôpla tsy misy ilana azy. Ka ho hitanao kely eo rangaha. Ah, ndray akia ry Zety. Ela akia izany. Ah, io no marina. Salama akia. Ah, dia ela tokoa anie akia e. Ka le rotoroto amin'ny fiainana mihitsy akia no efa mila tsy ho araka ange e. Hitako. Hein? Ka inona akia izato vaovao? Inona akia moa no mba vaovao hita eo ah? Ny tena sahiran-dava amin'ny fiainana araka ny voalazan-dry teo e. Hein? Ka ndeha hoe zato izy? Ary ary manana anaka ve ndry izany? Eny akia, efa handray 5 volana amin'ity izao io. Izany e? Ah, dia sahirana mihitsy akia amin'ilay mbola zaza voalohany. Nareo ary akia sambatra mba efa azo zaza. Fa izay izany anie akia ka mba maniry koa fa tsy mety mahazo mihitsy e. Fa maninona e? Dia asa akia ko. Tsy mety mahatazon-jaza mihitsy akia fa dia saika lasa avokoa. Kivy mihitsy akia a. Aza mora kivy ohatr'izany akia ry Zety a. Apetraho amin'Andriamanitra ny zava-drehetra e. Eny e, misaotra akia ny fampaherezana. Sady sao dia mba tsara manatona tobim-pitsaboana ihany koa ary ndry ohatra e. Izany ve? Eny hoa, ilaina ihany ange ny manao fizahana e. Na dia ny torohevitra omen'ny mpitsabo fotsiny ihany aza. Marina tokoa akia izany a. Aleo fa handamina fotoana dia hanadina tobim-pahasalamana raha izany ka. Tena izay mihitsy akia no mety a. Na rehefa malaina handeha irery ndry dia antsoy aho dia miaraka any tsika. Eny hoa akia. Aleo marina akia mifanao fotoana isika dia mba miaraka. Tena tsy tiako mihitsy ilay mandeha irery ity ka. Indrindra moa fa zavatra sahala amin'izany ka. Izay ary akia aloha fa mandra-pihaona indray ndry a. Hay e. Eh, za hanivaka eto fa mbola hijery zavatra kely. Ndao ary akia. Soa ihany fa mbola tsy misy olona mihitsy ato am-piasana. Vao amin'ny iray ora koa moa izao ko. Ary aleo avy aty ambadika aty mihitsy ny lalako ka. Mikato-potsiny mantsy ilay vavahady kely ato fa efa novohaiko moramora ny karetsaka tamin'ny firavana any koa. Enga anie ka tsy nisy nahatsikaritra ka naveriny nidina indray. Dry, ahoana ry Samy a? Variana mihitsy ange nareo izany ka tsy mahita olona intsony e. Hay ve iony e? Na are koa mba manaitra na ataoko hoe iza. Ka nareo variana loatra ko. Ary angaha efa hamonjy asa sahady fa efa amin'ny firy izao? Aa ka. Mbola misy zavatra kely ataoko izay fotsiny atsy ka. Ay! Zeto vadinao vao nisaraka tamiko tatsy ambadika tatsy. Ay! Eh, izay aloha fa mandra-pihaona e. Somary maimaika aho io. Eny ary e, mandra-pihaona e. Izay efa tonga eto aho. Ary aleo aloha arangaranina tsara ny gardien sao dia ao. Tsy eo ka. Ary aleo miditra amin'izay. Tonga dia mamantana ery akaikin'ny dépôt ery aloha. Zay. Ary aleo amin'izay avoaka ilay antsy kely dia ho tapahana ny tady mamatotra an'ireto bidon be dia be mifanongoa ireto. Tsy maintsy hikorapaka mantsy ny gardien ka handamina an'ireto. Ary mandrindra an'izany kosa aho miditra ao amin'ny birao manao ny opération. Sady tsy ho vitan'ny zalahy vetivety mihitsy rangahy ny mandamina an'ireto aho. Eo ary. Zay. Ah, rehany kosa fa manomboka mikorotsaka marina. Ary aleo miala eto faingana sao tratra eto ah. Iny koa eny ny gardien. Io fa miherikerika. Dia mazotoa aloha elah mandamina an'ireo fa za kosa hitsofoka moramora any anaty birao e. Efa aty daholo koa moa ny lakileko. Ity izany ny coffre. Ary ato ny fametrahana ny lakile raha tsy diso aho. Hum. Izy mihitsy ity e. Zay. Voavahako soamatsara ihany ilay coffre marina. Reto aloha misy vola e. Tonga dia alaiko reto. Ary toa vola vahiny ange izy izany e. Ravim-bola vitsivitsy. Hum. Dia ataoko ahoana reto? Aleo aloha rangaha ho entina dia tehirizina any an-trano amin'ny manaraka izy atakalo. Eny e, tsy dia hoe vola loatra koa nge no tena tadiaviko aty e. Zavatra hafa mihitsy. Andraso ve jerena ity dossier anankiray ity? Toa izy irery mantsy no hafa indrindra amin'ireto sasany a. Na ny fonony aza tena vita amin'ny hodi-boay tsara tarehy. Aleo hoe sokafana. Valopy lehibe. Ary inona hono ity soratra mibaribary eo an-damosiny? Go. Con. Inona ty? Dadany koa moa ilay tsy mba mahay mamaky teny frantsay k'ty e. Confi. Confide. Inona rangahy ty? Ciel. Ay e. Confidentiel. Inona moa no dikan'izany? Confidentiel. Ah, mety tena zavatra saro-pady ity matoa tonga dia atao tsara fonony mihitsy rangahy. Sady ampirimo any amin'ny farany anatiny amin'ny coffre mihitsy. Aleo rangahy ty nalaina fa tsy. Ary aleo akatona haingana ny varavaran'ny coffre dia mandeha sao dia misy mahita eto ihany ka ho loza. Tsy hidiana lakile io fa avelao hikatom-potsiny eo e. Ny lakile kosa entiko manaraka miaraka amin'ity dossier saro-pady ity. Aleo aloha tsikolovina ilay gardien sao dia efa tafaverina. Ah, zany mbola reko mandamina an'ilay bidon zany ry zalahy. Aleo rangahy mamonjy ny birao any setra haingana. Soa koa moa fa tsy mihidy ny birao any setra fa nakantony fotsiny marina. Ataoko aiza re ty e? Ah, ok ka fa hitako ny hevitra. Aleo asisiko ao amin'ny fanambanin'ity tiroir ity rangahy. Zay. Amin'ity elah vao tsy ho afaka intsony ry setra. Zay. Ary aloha amin'izay mivoaka tato rangahy fa sao dia ho raisim-potsiny eto ah. Vita ny opération. Ay. Tena loza ity setra, tena very aho. Mitoniry aloha ianao tompoko. Marina e, tena zava-dehibe loatra anie se no very any e. Ankoatran'ireo lelavola vahiny izay mitentina 2 tapitrisa mahery a, dia le valopy misy ny formule izay tsiambaratelon'ity asantsika ity mihitsy no tena veritsika e. Eny e. Tena loza ity ka. Tena henjana aloha ilay izy e. Tena marina e. Nefa na izany aza matokia an'Andriamanitra fa mahay ny zavatra rehetra izy e. Eny, misaotra amin'ny fampaherezana ry sia. Ary hono a, efa niantso manam-pahefana ihany angaha sy teo ka? Efa niantso mihitsy aka. Misaotra sia. Mbola mitahiraka maika hono zareo dia mandalo aty rehefa avy any. Efa no any amin'ny 3 tapitrisa ariary any izany ny teti-bidin'ireto vola vahiny ireto raha ataoko mikajy tsotsotra. Tonga ato an-tranoko ihany ity ny harem-be marina. Nefa atao ahoana moa izany ny fanakalozana an'ireto? Sady za koa moa mbola tsy nanao an'izany mihitsy ko. Aleo mihitsy aloha amin'ny manaraka vao atakaloka. Tsy tiako mbola ho fantatr'izy eto mantsy ny fisian'ireto ka hanahirana eo. Aleo aloha asitrika ato ambany fandriana ato mihitsy e. Misy gorodona banky izay mantsy ato dia ataoko ato. Ary aleo fonosina tsara dia atao ao anatin'ity vatakely ity vao alefa ao. Sao sanatria lanin'ny voalavo ao mantsy. Zay. Aby, ary ino dia ataonao ao ambany fandrianao samy a? Ah, ohatry. Ay, vezety e. Ianao koa manaitra. Fa ino ty mahataitaitra anao ty e? Fa naninona tao ianao? Eh, mitady ny ila kiraroko ry ahy. Fa efa aty le izy ka. Hitady ila kiraro avokoa ve ry samy dia efa ilan'ny vatanao ambony manontolo no asisika any a? Ka lasa lalina loatra nge le izy e. Dia ahoana? Mitady anah nga ianao? Ah, haka izay lamba malotonao tokony sasana fa tsy afaka manasa indray aho rahampitso e. Andeha vao maraim-be aho mantsy rahampitso. Ohatry. Fa andeha ho aiza maraim-be koa ty zety? Andeha ho any amin'ny dokotera ho aho za sy Ony e. Somary bebe olona mandeha hono ao amin'ilay dokotera ka mila tonga maraina izay. Ony? Ony vadin'ny setra ve? Ie, ka maninona? Ohatry. Izy ary mba manaiky hitondra hanatona mpitsaboko. Ary fa marary nga ianao e? Ah, hanao fanaraha-maso ny toe-batako aho e. Momba an'ity za tsy mety mahatazon-janaka ty e. Dia nanoro hevitra ahy izy hoe hanatona mpitsabo. Ay, ko maninona raha mba miandry amin'ny fotoana tsy esako ohatra ny mandeha? Dia tsika roa no mandeha any. Fa tsy Ony ve rangahy no entinao any? Ianao? Ianao no andrasana amin'izany? Fa ahoana e? Firy taona izay. Nahita fomba ialana foana ianao. Sady fa maninona anao koa i Ony e? Hein? Mbola tsy maty voalavo kibo foana. Mba mieritrereta ihany ianao ry Samy a. Tsorika aminao fa mahatsiaro menatra anaty mihitsy aho manoloana ny fahatsoram-pon'iny vehivavy iny a. Ho hitanao eo rangahy rahampitso fa hitomany hidradradraja iny a. Hitomany dradradraja ahoana? Fa inona no tianao tenenina? Ah, ka tsy misy inona fa Ah. Fa de efa zay zany e. Olona hafahafa toetra mihitsy. Atero any ambany ny lampanao izay ho sasana fa maika aho e. Hariva ihany ny andro. Tena saika nijabaka niteniteny foana teo ny vavako marina. Aleo tsy ambarambara amin'i Zety mihitsy ity afera ity fa sao hanahirana ka. Ary inona hoa zato mahazo an'i Setra e? An? Ohatran'ny tsy mahinan-kanina mihitsy ianao. Toa lasa samborina hafahafa fa misy inona Setra a? Nisy zava-doza niseho tao am-piasana androany e. An? Zava-doza inona? Ka nisy namaky tao ny orinasanay androany atoandro. An? Vaky hatramin'ny coffre tao amin'ny birao an'i Tale nge e. Andriamanitro ô! Dia inona no very tao? Nisy lelavola vahiny izay tao, izay mitentina 3 tapitrisa ariary eo ho eo. Dia ny tena zava-doza hoy ianao dia ny fahaverezan'ilay valopy izay misy ny tsiambaratelo mirakitra ny formule e, izay foto-pisian'io orinasa io. Andriamanitro! Tena ory am-po mafy mihitsy ny tale tao androany a. Tena mampalahelo izany ry Setra. Dia efa naka polisy ve? Ee, efa naka ka. Nijanona niaraka tamin'ny tale tao amin'ny birao tao ry zareo. Mino aho fa mitohy hatramin'ny rahampitso ny ankety. Mampalahelo izany ka. Ahoana akia ry Zety a? Efa ela angaha ndry no tonga teto? Salama akia ry Ony a. Aa, vao teo mihitsy koa aho no tonga ka. Andeha amin'izay izany isika? Andao ary e. Aa, ka inona akia ny vaovao? Ka inona moa akia raha tsy ity famakian'olona ny orinasa ity a? Aa, novakian'olona hoe ny orinasa? Eny oa. Oviana hono akia? Dry, fa angaha tsy mba nilazan'i Samy an'izany vaovao izany ndry e? Oh. Vao malain-tandro ary izany no niseoko. Tsy nitantara n'inon'inona tamiko izany izy ka. Izany e? Na izaho koa aza mba gaga amin'izany. Ha, dia inona hono akia ny very tao? Lelavola vahiny mitentina 3 tapitrisa ariary. Ah, Andriamanitra o. Dia izany valopy mirakitra ny tsiambaratelon'ny orinasa izany koa. Izany ve akia? Ie. Mampalahelo izany. Takiko. Fa nandinina aho tsy mba tantarain'i Samy ahy izany. Hay, ohatran'ny narary mafy tamiko izany lohako izany. Fa maninona ry izany ry Zety a? Ry Zety a? Maninona ho'a ndry? Marary be tamako aloha fa vanona be koa aho. Zety a? Oay, Zety a? Zety? Tena sarotra ity marina. Zety a? Vonjeo re re olona! Vonjeo e! Nampiasa hono ianao Andriamatoa Tale e? Betrasy ry Setra, betrasy. Dia miangavy an'se aho a, hamaly am-pahatsorana. Fa hono aho, maninona se no manao an'izao amiko e, an? Fa nanao inona moa tompoko? Tsy azoko mihitsy. Zao e, tsy te hanalava resaka be aho Setra. Valio tsotra fotsiny ny fanontaniako. Fa naninona se no nivadika tamin'ny fitokisako e? An? Se anie ka anisan'ny olona izay tena nitokisako indrindra e. Nefa dia sahan'se ve no nandroba ahy Setra an? Aha. Azafady tompoko fa tsy azoko izay tianao lazaina. Nandroba anao hoe tompoko? Ah, tsia. Sanatria aza hiangalatra tompoko. Ela be izany ry Lety a. Tonga dia tsory izay marina fa ho sahirana ela e. Ny marina inona tompoko no tsoriko eo a? Izany ny marina. Tsy nangalatra aho. Dia tsy haiko mihitsy izany lahy io a. Dia ahoana ry reto? Tia ny valopy very miampy ny lakile an'ny coffre. Rehefa nozavaina ny birao an'lahy dia hita tao anaty tiroir an'lahy reto. Ka ahoana? Mbola hamaly ihany e? Aiza koa ny ambin'ny vola vahiny nalain'lahy niaraka tamin'ireto? Ka fa ahoana moa no... Tsy mahita valy intsony ialahy a! Ka ahoana? Hiaiky amin'izay sa sa mbola hanampy lainga amin'ny fanadiovan-tena ihany e? A? Tsia tompoko, tsy nangalatra izany aho. Ka ahoana fotsiny ara no nahatonga an'ireto ao anaty tiroir an'lah ka? Sady izaho indray ao anatin'ny birao an'lah. Valio aho e! Tena tsy fantatro tompoko. Kaomisera, aleo angamba izy ho entina any amin'ny biraonao dia any ianao no manohy ny fakana am-bavany azy ko. Ohatray, marina tokoa izany Andriamatoa Ranjato a. Brigadier, asio mianoatra ny tanany dia eto manaraka antsika. Andriamatoa Tale ô, tena tsy matoky ahy intsony tokoa ve ianao e? Tena diso fanantenana tanteraka amin'ny CRC-tra, marina e. Mody nanehoany sy toetran'olona mpivavaka aho. Amin'izay dia takona ny masoko. Amin'izay dia mora amin'ise ny mandroba ahy. An? Eny ary tompoko. Rehefa tsy matoky ahy intsony moa ianao ataoko ahoana e? Tiako anefa milaza aminao fa tsy nivadika taminao izany aho. Mino aho fa mbola ato anaty orinasa ato ny tena mpangalatra e. Ela be lesy izany e. Mety hisy brigadier. Lasa aloha izay ry Ngaranjato a. Ndao ary kaomisera, ndao ry tompoko. Ary toa mijorojoro ety ivelan'ny orinasa eto avokoa ny mpiasa fa tsy misy miditra. Aiza izao no ahitako an'i Samy amin'izao? Ah, io izy ka. Io mijoro amin'ny sisim-pefy io. Aleo tonga dia atoniko. Samy! Ohatray, io Fa ahoana? Fa hanao inona aty ianao? Hitady anao mihitsy ny alehako aty ry Samy a. Hitady anà? Fa ahoana ry Ony a? Fa misy inona e? Tokony haka permission maika ianao fa marary any amin'ny hopitaly Zety vadinao. Ah, maninona tsara hoe ry Ony? Izany hoa. Marary any amin'ny hopitaly? Eny hoa. Fa naninona i Zety e? Safotra tampoka teny an-dalana izy ihany koa, dia nentiko teny amin'ny hopitaly. An? Izy no naniraka hiantso anao aty. Izany ve? Aleo ary aloha hiresaka amin'ny tale anay vetivety e. Arono ary Samy. Ay. Tsy hitanao nga Setra? Sa mbola ao anatiny ao izy? Setra? Izany hoe... Oay! Tsy i Setra ve iny taritin'ny polisy nivoaka avy ao iny? Andriamanitro ô! Toa mifatotra menottes. Tsia! Setra! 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 Fa maninona aty ianao ry Ony? Setra! Andray ry Setra! Fa maninona ianao no voafatotra menottes ohatr'izao ry Setra? Voaendrikendrika ry Ony a. Setra! Nisy nahitrika tao anaty tiroir-ko ny valopy nisy ny tsiambaratelon'ny orinasa sy ny lakile an'ny coffre. Aa, miesora kely ianao madama azafady a, maika izay. Setra! Setra! Andriamatoa Ranjato ô! Miangavy anao re aho mba hihaino ahy e! Tsy mpangalatra izany raha hisetra vadiko. Ah, madama, madama, miangavy anao aloha mba... Tsy mangalatra ange izy e! Ah, mba mitony kely aloha ianao e. Olona mitondra vohoka ianao ka tsy mahasoa anao ity ranomaso ity a. Ary izao e, tiako ny milaza aminao a, fa olona nisy an'ny akaiky ahy indrindra raha isika. Hatramin'ny nahatongavan'i Sitra niasa tato aho dia tena nirobovobo fatratra ny orinasa. Nefa tsoriko aminao madama fa tena diso fanantenana tanteraka ankehitriny ka. Eny e, na ny saiko aza mbola tsy te hino hatramin'izao fa nahavita an'izany izy. Saingy hum, tsy azo lavina kosa ny porofo nitanana azy madama. Ka raha porofo izany ange tompoko azo amboamboarina ange izany e. Hein? Inona no tianao ambara amin'izany azafady madama? Hein? Ah, mino aho fa fanahin'iny olona natao tao anatin'ny tiroiran'i Sitry ireny entana very ireny mba ho fiampangana azy. Ka inona ary ny porofo marina entinao manohana an'izany teninao izany ka? Hum? Tsy misy tompoko hatreto. Raha izany ary. Tsy misy afa-tsy ny filazana aminao fa olon'Andriamanitra Sitra. Ary mino aho fa raha mbola velona koa izao Andriamanitra izao dia tsy. maintsy hiseho ny marina. Eny e, miombon-kevitra aminao madama saingy avelao aloha hanao ny asany ny mpitandro ny filaminana e. Eh, tsy maintsy hiseho foana ny marina araka ny teninao e. Nanao ahoana ianao tato izany ry Sety malalako a? Efa tsy dia maninona aho izao e. Ah, efa tsy maninona? Misaotra an'Andriamanitra izany. Za efa tena rano an-dravina mihitsy marina. Fa angaha moa mba lasa mahay miantso an'Andriamanitra koa ity ianao ity? Inona koa ary izany fanontanianao izany ry Zety a? Fa maninona no tsy mba nolazainao tamiko izany vaovao ratsy tany am-piasana anareo izany e? Hay ve? Ka adinoko re. Tena nahoana ny tany? Efa hita ny mpangalatra? Eh, efa hita ka. Fa setra ange ny nentin'ny polisy any e. An? Fa ahoana? Ka tratran'ny polisy tao anaty tiroir amin'ny birao ange ireo entana very e. Dia mino ve ianao fa i Setra no nahavita an'izany? Ah, ah, asa? Efa nentin'ny polisy any izy aloha dia atao ankety dia ho hita eo ny tohiny amiko. Samy a. Tsory amiko ny marina. Mbola vokatry ny lonilonao amin'ny Setra ihany izao? Hein? Inona koa ary ty teneninao ty? Aza mody miherikerika any ianao e. Jereo tsara. Fa ahoana e? Ianao no nanao an'izany famakiana coffre izany dia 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 i Setra no toroinao? Eny sa tsia? Hum, avelao any re izany fa izay hahasalama anao heverina e. Ndry, ary inona koa ty mampitomany anao tampoka teo? Zety a! Zety! Mbola tsy salama ange ianao e! Raharahianao inona izany e? Sady koa za maty ary. Fa inona ary ty miteniteny foana ity chérie a? Avelao ahy e! Malahelo aho fa lasa jiolahy tsy mifaditrovana ity ny vadiko. Jiolahy ahoana e? Mpamotika fiainan'olona. Dia tsy mba mampalahelo anao ve na dia mieritreritra fotsiny an'iny vadiny iny aza izay bevoka be iny? Ny tena ho teraka, ny vadin'ny tena higadra firy taona any am-ponja noho ny hetraketraky ny hafa. Jerenao ange ny fahatsoram-pon'izy mivady ireny e. Menatra mihitsy aho sady manenina mafy manao ratsy an'ireny olona ireny ka. Tsy rariny koa izany Samy a. Hay, fanina be ray aho izany. Fanina. Ary fa maninona ianao izany ry Zety a? Zety! Zety! Tena safotra indray ity marina. Aleo aloha rangahy hiantso dokotera haingana fa tsy... Dokotera! Dokotera ô! Ka eto ny teninao madama. Izay tena atondrianao lazaina. Tena hanao fanamarihana fotsiny tokoa aho tompoko. Fa raha araka ny henoko dia omaly atoandro no nisy namaky ny coffre tao amin'ny orinasa. Voalazanao? Ee, nefa tompoko setra vadiko dia tao an-tranonay ny sakafo atoandro toy ny fanaony. Ary tamin'ny iray sasany mahery dimy izy vao niainga ho any am-piasana. Misaotra anao aloha madama manome fanampim-baovao anay. Ie. Hatramin'izao nefa aloha dia mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka izay. Saingy raha ny porofo eto am-pelatananay aloha dia ahoana tompoko? Mbola Andriamatoa Seta vadinao no tazominay ho namaky ny coffre. Na izany aza nefa dia manome toky anao ihany izay fa hitady ny marina. Izany teninao izany aloha dia azo raisina amin'ny heviny anankiroa. Na tena marina tokoa efa tany an-tranonareo Andriamatoa Setra omaly teo anelanelan'ny amin'ny 12 atoandro ka hatramin'ny iray sasany. Tena marina izany ka. Na koa mety lainga ny foronao mba entinao hiarovana ny vadinao e. Tsy mandainga amin'izany aho tompoko ô. Eny e. Ka izay nge no nahatonga nilaza taminao fa mbola ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka izay e. Teo anelanelan'ny amin'ny 12 ora ka hatramin'ny iray ora sasany atoandro e. Ah, ary izay vao tadidiko fa nifanena tamiko samy vadin'i Zety tokony tamin'ny iray ora teo. Handeha hiditra ao amin'ny orinasa mihitsy ny diany saingy avy taty ambadika. Andriamanitro ô, aza hitako. Dia sanatria ve ka ho Issam no nanao an'ilay fandrobana ka nandinika ny setra? Tsia, tsy mino an'izany aho. Madama a, lasa saina be nge ianao izany e. Madama io ny a. Ahoana hozy ianao tompoko? Ka lasa saina be hoa ianao, fa ahoana? Misy zavatra hafa tianao tenenina angaha? Izany hoe misy zavatra izay hoa mampieritreritra ahy e. Zavatra inona e? Lazao. Sitranay soa mba hanampy anay hanazava an'ity raharaha ity. Ka omaly hoa nisy. Nefa aoka ho ihany amin'izao e. Tsy misy n'inon'inona akory ka. Ohatray fa ahoana indray madama? Tiako nefa ny mamerina aminao fa ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka izay izao. Saingy arakaraky ny porofo voangona eo am-pelatanana no ahafahanay manamarina na tsia fa tsy meloka ny vadinao. Ka miangavy anao aho, raha misy zavatra hitanao na mety fantatrao mahakasika an'izao raharaha izao, dia ambarao aminay dieny izao. Sao mantsy mba hanampy anay hahita an'izay marina ka mba hahafaka mahadidio an'i Setra vadinao. Nefa moa io miankina aminao ihany izany fa tsy manery anao aho akory e. Andriamanitra ô, ho teneniko ve? Nefa dia ahoana? Nefa raha hangina aho dia hilentika ihany ve Setra vadiko izay tsy nanao n'inon'inona akory? Sao dia ho neniko mandrakizay anefa izany. Oh ry madama io ny ahy, fa inona mihitsy ilay olanao e? Izany hoe. Hoe ahoana? Misy eritreritra tonga tamiko izay ato an-tsaiko. Ka lazao e. Asa aloha fa tsy sanatria hoe te hanondrotondro olona fahatany fa. Izao ry madama io e. Eny tompoko. Fitadiavana ny marina no ataontsika. Ilaina avokoa izay mety vaovao azo alaina na dia hatramin'izay madinika indrindra aza. Ka miangavy anao aho hanambara an'izay fantatrao fa sady hanampy anay hikatsaka ny marina amin'izao raharaha izao izany no manafaka vadinao amin'ity zava-tsarotra ity raha ohatra ka hoe tsy meloka tokoa izy e. Eny tompoko, nifanena tamin'olona iray tokoa aho omaly atoandro tokony tamin'ny iray ora teo iny. Hum, ka taiza io toerana nifanenanareo io? Tao ambadiky ny orinasa tompoko. Ohatry ny handeha hakao amin'ny orinasa mihitsy ny fahitako azy. Saingy avy taty ambadika izany. Variana be izy ka izaho no nanaitra azy dia niresaka fohifohy izahay. Eny e, ka azonao tantaraina fohifohy ve izay resakareo izay? Andraso ary fa ho tantaraiko anao tompoko. Tena loza ity fa tena tsy salama mihitsy ireto vadiko a. Mbola tsy azo resahana mihitsy izy hozy ny dokotera. Misy fanafody asain'ny dokotera hovidiana maika anefa ireto. Maromaro ihany ireto izy nefa aty amiko tena tsy misy vola intsony mihitsy. Dia inona re no hevitra e? Hangataka any amin'ny tale ve? Hum. Izy ary io tena mbola ao anatin'ny savorivorony e. Aoka rangahy fa hitako ny hevitra. Aleo fa alaina ireo vola vahiny any an-trano dia entina atakalo vetivety. Anankiray ihany koa moa ny toerana fanakalozam-bola misy eto an-tanànako. Enga anie ka mba tsy ho be olona fotsiny. Hum, lasa mihitsy aho rangahy. Dia misaotra anao madama fa anisan'ny vaovao ilaina tokoa izao izany zavatra nolazainao izany. Za nefa tsy manondro azy hoe nanao an'ilay fandrobana fa mba eritreritra fotsiny ny ahy. Eny e. Ohatra e. Azafady aloha fa hamaly an'ity antso ity. Eny tompoko. Allô? Commissaire Ratovo? Mino anao aho. Ahoana tsara? Tena azonao antoka ve fa mpiasan'ny orinasa izy io e? Olona fantatrao? Ka azonao ambara amiko ve ny anarany azafady? Randriamahery Samy e? Ay e. Ka tazomy ao ary izy fa ho avy izay e. Ok. Azafady aloha madama fa voatery handeha vetivety aho eh. Eny ary e. Efa nanao fampilazana teny amin'ilay toerana fanakalozam-bola vahiny manko izay mba hakaviko mombamomba an'ireo mpanakalo vola izay tonga manakalo vola ao amin'ny alalan'ny fandikana ny kara-panondro. Nilaza izy ireo fa nisy tovolahy manakalo vola ao izay fantatr'izy ireo fa mpiasan'ny orinasa. Izany e? Ee, izay tsy iza fa i Samy. Dia avy dia niantso taty ry zareo ka aleo aloha ho any izay mba hanadihady an'io tovolahy io e. Ka efa nanahoana ry izay ry Zety? Ah, efa tsaroako mihatsara mihitsy akia aho izao ka. Tena misaotra indrindra akia amin'ny fikarakarana. Ah. Tena manana-namana tokoa. Ee, rehefa salama aloha dia izay ny zava-dehibe e. Hitako. Mbola mamerina ny fifonana aminareo mivady re. Mhm. Izay hahasalama anao re aloha atao e. Aza alefa lavitra amin'izany mihitsy ny saina. He, ka mba mahatsiaro menatra ihany re ny tena e. Mbola anareo mivady ihany no nisasatra sy nandany vola amin'ny karena an-tsabo ato ity. Aa, ok akia izay a. Adidy tokony atao amin'ny mpiara-belona izany ary ndry ange tsy olon-kafa fa namana e. Dia mbola mamerina ny fialantsiny amin'i Sia ny aho setra tamin'ny fiahiahiako an'i Sia. Eh, tsy manome tsiny anao mihitsy aho tompoko. N'iza n'iza ange teo amin'ny toeranao dia inoako fa samy niahiahy toa anao avokoa e. Tsara petrapetraka tsara mantsy ny porofo nentina niampangana ahy. Moa ianao koa efa tao anatin'ny fahaverezan-kevitra loatra e? Eny hoa ka na izany aza dia mamelà aho setra. Fa izao e, manaraka izany dia maniry aho ny mbola hitohizan'ny fiaraha-miasantsika toy ny teo aloha e. Hanangan-javatra lehibe mihitsy ary isika araka ireny projet-ntsika tamin'ny farany ireny ka asa mbola mazoto ve se sa hoe. Mazoto aho tompoko, saingy mba misy zavatra anankiray izay tiako hangatahana aminao raha sitrakao. Ento miteny se fa mihaino aho ka. Izay mivady mihitsy no tokony ho eto e. Hiara-hangataka aminao azy ity saingy misy antony lehibe tsy ahafahany miaraka amiko eto. Fa inona loatra izany ry se a? Lazao e! Lazao fa te hanome fahafaham-po an'i se anie aho e! Na dia ireny zava-nitranga teo ireny fotsiny aza ve ry se a? Mangataka ny hamoram-ponao lehibe indrindra izay mivady mba. Mba lazao ry se a, fa inona izany e a? Mba mangataka aminao izay mba hanatsoaka ny fitoriana an'i Samy. An? Ahoana tsara hoe? Izany e. Hanatsoaka ny fitoriana an'i Samy? Hum, non, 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 non. Tsy mety izany ka. Miala tsiny aho fa tsy azoko ekena kosa izany ka. Tena miangavy re Andriamatoa Tale a. Raha sitrakao re e. Mifona ho azy a. Oh ry setra. Tena tsy azoko mihitsy ity ka. Dia olona efa nanoso-potaka an'i se izao ka nahatonga an'i se ho voahidy tary ve dia izany ve no angatahan'i se fifonana? Fa dia inona loatra no antony ry setra a? Mifona ho azy aho tompoko ô. An? Marary eny amin'ny hopitaly ny vadiny efa andro maromaro izao. An? Tsy manana na dia tapikavana kely akory aza. Izany no tsy maha eto ny vadiko fa mbola mikarakara azy eny. Ka na izany aza ry setra, mila faizina ny mpanao ratsy e! Raha atao toy izany avokoa ny mpangalatra sy ny mpamono olona dia hanao ahoana ity firenena ity ka an? Eny e, manaiky ny fahamarinan'ny teninao aho tompoko. Saingy mba amin'ity indray mitoraka ity fotsiny aho mitalaho aminao. Mino aho fa efa miova Samy e. Sady antony hafa mihitsy ange no nahatonga azy hanao an'ireny tamiko e. Zavatra hafa inona ry Setra? Nentanin'ny valifatiny tamiko izy. Hay! Resaka sakafo tanaty cantine iray no nitomboany. Raha araka ny fitantaran'ny vadiny taminay a. Andraso fa ho tantaraiko anao ange e. Dia mampime ahy mihitsy nareo reto ka. Eh, na izany aza. Miangavy re tompoko. Raha tsy laniko anie ny sakafony tsy nanana alahelo tamiko izy e. Ary tsy ho tonga amin'izao koa angamba ny fandehan-javatra. Eny e, fa sarotra loatra ity zavatra angatahany sy amiko ity ry Sitraka. Marina moa? Miangavy fatratra re Andriamatoa Tale ô. Izao ary e, manaiky ny hanatsoaka ny fitoriako azy aho. Saingy tsy afaka intsony kosa ny handray azy hiverina hiasa eto amin'ny orinasa an! Izay no farany azoko atao ka. Tena zava-dehibe loatra izany tompoko fa misaotra indrindra. Na izany aza dia midera ny toe-po ananan'i Sia aho e! Tena mahita aho izao fa olona mivavaka tokoa Sia. Ary faly loatra manana mpiara-miasa toy izany. Eh, izay ary izany e, izay izany. Dia andraso aloha fa hikarakara ny fanatsoahako ny fitoriana azy aho izany ko. Saingy hampahalalao azy fa tsy noho izy kosa fa noho ny fangatahanareo mivady sy noho ny tsy fahasalamam-badiny no anaovako an'izao a. Eny tompoko. Dia mamerina ny fisaorana mitafotafo indrindra e. Ah, dia arahabaina ry seva tafavoaka ny fonja soamatsara. Eh, dia misaotra betsaka indrindra ry sia. Tena tsy hitako izay tenenina ry se fa tena mangataka famelana aminareo mivady aho. Indrindra fa amin'i se manokana ry setra. Tena menatra ankehitriny ry se. Marina e. Menatra noho ny ratsy nataoko an'i se. Menatra tokoa noho ny toe-ponareo mivady miezaka mamaly soa ny ratsy nataoko anareo. Ah, ok izay ry se a. Tsy mitana elo amin'i se mihitsy aho. Za koa aza mifona amin'i se fa noho ny tsy fahafantarako dia nohaniko ny sakafon'i se tao anaty cantine. Ary izay no nahatonga ny fahatezerana nitsimoka tao am-pon'i se. Ary aoka re izay fa tsy misy zava-dehibe ohatran'ny fahaizana mifamela sy mifankatia ange e. Marina izany e. Aleo mba ho pejy vaovao amin'izay no atomboka hosoratana ka. Hitako. Fifankatiavana no hamehy izany e. Fifankatiavana tsy ho ravan'ny akanjo toa an'ilay sakafo tanaty cantine. Tsy ho ravan'ny ankaso. Nosoratan'i Andrianjato. Novelomin'i Rakoto, Faly, Nambinina Randria, Fetra Sarobidy, miaraka amin'i Oly, Ony Hajanirina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.